Akory anao, manasanao anaraka ny ty vaovao, ty vaovao. Vaovao an-tsary, vaovao an-tsira, vaovao an-kira, tsy mitanila. Akory Ianao lay fanaka mahery mampiavaka ny tokantrano, antok'ila iaina, nanome nono, nanome rano. Matoa tsisy andron'ny lehilahy, ny vehivavy hafa ihany. Tsy tonga teto an-tany la raha tsy nivoaka avy any. Malahelo ery dada rehefa iny ary fa ho avy le andro andehanan'le zanany vavy. Zanaka tiany, masaro-piaro an-drangahy, saingy asarotam-piaro tsy azo afangaro hoy dada. Tiako zavatra fantatry ny bandy mpamonjy fety e. Rehefa tsisy vehivavy tsy milay, tsy mety e. Eto an-drenivohitra, hatrany amin'ny faritra, mirary anareo sahady ho tratran'ny 8 mars. Fiara tsy mataho-dalana, tany Moramanga, tena zava-doza mihitsy no nitranga. Lasa gaigy le sofera fa nisy inona fa ahoana? Aleo ihany mandeha kibotary gona. Le mpamily de lehilahy mety hisy karana, tsisy tompony ry zareo fa toa hoe fiaranofana. Nitondra fianakaviana nivadika orera ary sao de voan'ny ambalavelona ary ty sofera. Polisy nanakana azy ny dominy voalohany, tsy natsoka sifflet fa tonga de do voany. Mitady hanotro raha sefo fa leo to de sorohana, le alta polisy iny aza to de nitsofohana. Iny ray ny sisa mpandeha tongotra maty tsy tra-drano sendra mpamily romotra. Voadony ty lehilahy raha efa avy mivavaka, tsy afaky ny teny kosoko hoe niala lavaka. Ity lehilahy ty indray andeha hivarotra, rehefa tonga ny tokoa mieskiva tena sarotra. Sady efa mafy ny miaina, tsy maintsy mikarama zay iraharaha osy ty mety hisy karana. Ireto farany kosa ny tena nampalahelo, zaza vao 4 taona ary vehivavy bevoka kely. Niharan'ny hatezeram-bahoaka ny sofera, soa fa nisy polisy fa saika ratsy ny afera. Mainy doran'ny olona le fiara 4x4, le nitaingina tsisy hita, asa na lasany battre. Le navanon-doza saika maty efa nidina, mana nefa ny olona sao afaka mangingina. Alohan'ny gidragidra le fihavanana aza adino, aleo ny marina hivoaka ny ady aloha aprimo iny basy iny ampidino. Mahay mampiasa ianao fa haiko e, asa aloha fa mahay manome baiko. Lehilahy ray ny maty eo taorian'ny fipoahana basy teo amina tany fitrandrahana Karaoka, commune Ambatomanoina. Tany nitrandrahana, aina no nafoina. Hofaina ty tany trandrahana ary hatramin'ny 9 mars. Avy eo nefa de tonga avy any ty ordonnance milaza fa tokony hiala teo ireo mpitrandraka, hoy ty vaditany sy mpitandro filaminana mpanaraka. Tampoka teo avy de po basy poa, maty tamin'izany Andriamatoa Mandiny Soa. Nanavotra aina ny sisa nilefa avokoa, niverina kalerazana efa tsy tao koa. Tezitra arak'izany ny fianakaviany maty hoe manao tsindry azo lena ny fanjakana miantsy ady. Ry zareo koa no nilaza fa zanak'olona ambony no nitakla raha nahita fa mandeha ny seran'ny lerony. Efa nozarazarain'ny vazaha de nanjakany, de isika samy isika indray ve no hifanao an'izany ao raha matoa miaka-pofona zay e? Tsy hainareo nga le hoe tandroy raho kay e. Aty mandeha dimidimy ihany ny seza, zay tsy nahazo seza sisiny mahereza. De na miakatra na midina ny solika ry zareo a, de 400 teo any aloha sara miady eo a. Fanintelony zao no nahitana fidinana, mandefitra ny olona, mizaka mpanginana. Miakatra ny solika, maika ery hampiakatra, rehefa midina de hodina tsy fantatra. Ireo tobin-dasantsy koa de manararaotra, mbola tokony hidina ambany aza fa tsy de io loatra. Ny ala ilany mazana de stock io e, stock e, lainga an'izany fa ze kopy any ny kopy e. De ireo mpitatitra sao tsy rariny kosa e, aza zay ny atao mandora nareo manana trosa e. Midina ny solika, midina ny frais, rehefa vonona nareo 200nay efa prêt. Pimaso an'ireo vehivavy miasa ho an'ny firenena, reny mifototeny ary vehivavy izy ireny. Akaiky zao ny fetiny, zava-baovao omena, mafana ny toe-draharaha, tsisy toy no viva neny a. Sady no viva zao jejojejo ohatranao, de nisolo akanjo fa tsy niova kalitao. Sady mitsinjo anao izy am'le porte-paka, tsy fao de hoeto miala sasatra kely am-paka. Efa resaka rano ihany de ndao ary vetivety anao arôzazo tsika fa nazo vedety. Vedety mitondra ny anarana hoe Mazava, de nisy ny mazava, ny sofera de ralava. Izay tohanan'ny Banque mondiale nenjehanareo mpanondrana bois de rose ry anina, zay zany mission. Fa leo ampiko ray, enjeo reo zanaka ministra mpanondrana corail. Ianao aty miady mafy ny an'ny zala ndray mipika, aondrany daholo ny corail noir eto amintsika. Matoky anao ralava, Andriamatoa Beboarimisa, hiaro ireo harem-pirenena sisa. Tero asio dokam-barotra raha misy e. Aujourd'hui, dans vos stations préférées, Jovena, Shell, Galana. Payez avec MVola. Simple, immédiat, sécurisé. Telma, safidiko numéro 1 malagasy. Développez votre capital humain avec Kentia Formation. Commercial, juridique, manager, leadership, marketing, formateur, entrepreneur, emploi, GRH et team building. Pour plus d'infos, consultez notre site au www.kentia-formation.com. Vive, ma source de vie. Ah. Ampiadio indray ary ny hevitra hampitombo fahalalana. Rehefa tsy malala mantsy manao hadalana. Na ho antsika ho entina na ny eo amin'ny fitondrana. Tena lahika marina ary ve ny fanjakana? Ny fanjakana lahika dia tsy entim-pinoana. Tsy mitanila, zay no hevitra ijoroana. Tsy mitanila ny teny fampiasa taloha. Ankehitriny dia ny hoe lahika moa. Tsy mitsabaka amin'ny raharaham-pinoana ny fanjakana dia ny fiangonana koa dia tokony hanao toy izany. Manana safidy ny olona na hino na tsy hino. Zay le fahafahana, zo fototra aza adino. Miarahaba anao Ralexis, misaotra anao ny vahiny androany. Aminao dia lahika tokoa ny fanjakana. Miarahaba anao Pinky, misaotra anao hatrany. Aminao ny fanjakana tsy lahika izany. Miarahaba anao Ralobo, samy ho eto hitondra teny fiarahamonina sy reny mpitondra fanjakan-dreny. Misahana amin'ny fitondran-teny manoloana zava-mitranga eto firenena. N'isan'isa afaka maneho hevitra isika, na olon-tsotra na ireo mpanao politika, ka mahakasika amin'ny mpitondra fanjakana. Ireo dia olona voafehin'ny lalàna, voafehin'ny lalàna fahanginana ry zareo, mahatonga azy tsy hiteny rehefa misy zava-miseho. Tamin'ity dia tsy nisy tompon'andraiki-panjakana hoe afera pasitera ka nanao fanambarana. Porofo ve zany fa lahika ny fitondrana satria tsisy nanao fanambarana? Dia ka mba tsy hisian'ny disadisa dia avahana ny mpitondra fanjakana sy ny mpitondra fivavahana. Marina anie zany e, fa zao ny problème, mbola manjavozavo zany eto amin'ny firenena. Nahoana re no manana foana nanjara teny ireo mpitondra fivavahana dia ny FFKM? Ny FFKM dia ohatra mivaingana, ekeko hoe firenena mila ampihavanina haingana. Avahany hoe enao anefa aiza mbola reo? Toa miara-mitsapaka izay zavatra miseho. Fivavahana dia hita fa mitoetra amin'ny fiainam-pirenena rehetra rehetra. Politika, mijery ny zava-misy no asany, jereo fotsiny ny afera pasitera raha sendra asa. Hay le pasitera sao dia resaka massage. Aa ka, fa zay zao ny ohatra malaza. Za efa saika courage hiverenana zay avy eo e. Ahoana Alexis a, sao dia hiteny indray nareo e. Andininy voalohany amin'ny lalampanorenana, voalaza mazava fanjakana dia laïque. Antony tsy tokony hifampitaingena ny mpitondra fivavahana sy ny mpanao politika. Andininy faha-49 dia miresaka fitsipika mifehy fitondran-tena ka raha tsy misy antony manokana hono dia tsy amin'ny anaran'ny antokom-pinoana no miteny. Tompon'andraiki-panjakana dia mahafantatra anie fa tsy ny antokom-pinoana no zava-dehibe. Tsy mahazo miara-miombon'antoka amin'ny mpiray finoana e, fa samy manana ny rakitra tatazany hono e. Raha navera pasitera ny itodihantsika, niharam-boina izy satria fitaovana politika. Tsy mila ny fiangonana ny fanjakana, ny fivavahana tsy tokony hiditra amin'izany. Io afera pasitera io aza ny ohatra malaza. Tsy idirako le resaka massage, inoa ny filazako azy fa ny filoha teo aloha dia filoha lefitry ny FJKM ihany koa. Izy dia nitory ny famitahana nanjo. Ilay pasitera ity farany no filoha zao va? Tsy manambara fitsabahana ny mpanao politika anaty resa-pivavahana. Fantaro fa ny antokom-pivavahana ara-tanjaka sy olona marobe dia manana. Manararaotra izany ny mpanao politika sasany hakany fahefana namboarany ny place. Ao amin'ny FJKM rehefa tonga fifidianana dia ireo misy mpanao politika metraka ny akamany. Dia mitady fikisana lana izay tsy namany. Politika masina zay nga ny atao anarany. Koa manana safidy ianao na ino na tsy ino, politika, fivavahana, misaraka aza adino. Misaotra anareo dahy mitombo indray ny fahalalana mikasika ny fiainana laïque ny fanjakana. Mba hanampiana ireo mpanala bac zay de hanao ny clash bac. Zay ray aman-dreny hanampy anay mandefasa MVola, orinasa, olon-tsotra mandefasa MVola. Tsy terena fa zay fohy no alefa MVola. Ho afaka bac ianao ra sefo. Te ho afaka bac ianao? Alefaso amin'ny 034 09 099 92 ny MVola ze foinao. Ze mandefa betsaka mention. Amen. Misaotra Iriano, misaotra anao nanaraka ny Tia Vaovao, Tia Vaovao. Vavao an-tsary, vavao an-tsira, vavao an-kira, tsy mitanila misaotry riano. Baralara okay.